sekolony finoana sekolony finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika séminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanontona ny tombo sy itombontsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valimbavaka zay tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny rombiny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international Mont Goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny roa foloratoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava sodaoko ianary tompoko dia ampifaliana tanteraka indray no iarana antsika mianakavy moa zany ao anatin'ity fandarana ity isaky ny fotoana toy izao dia pasteur Odon Andrinatanena no miantrano ao atokantranotsika mianakavy mitondra nytia karazana fampahafantarana karazana fanetanana izay hoetiko amin'tian'io ity tononona ho antsika mianakavy ny fiadanana ho an'izay miaraka aminay ato anatin'ny fahitalavitry ny Amité TV namana iva no miara-miasa amiko eto maka ny sary mandray ny feo ombadimbadika ao izany amin'ny fifaliana tanteraka ary amin'ny firavoravoana tanteraka no iaranay amin'ny rahalahy manatanteraka an'izao fandarana izao ho amintsika mianakavy ny fifalinay dia andray fahasoavana ianao andray hery itombo ohatrany ny finoanao ho velombelona ihany koa fanantenanao miaraka amin'ny Jesosy Kristy amin'ny alalan'izao fandarana izao mialohany tena anomezako anao ny endrikendriky ny fotoanantsika indray amin'ny alakamisy izay anasako atsika mianakavy tsy misy akanavakavaka ny any amin'ny fiangonana rahavavy na ho atsika tsy piditra am-piangonana tsy mbola niditra trano fivavahana dia ivavaka alohatsika metraka ny zavatra rehetrarehetra eo apela tanan'Andriamanitra mba ho lavorary avokoa ny zavatra rehetra kasaina sy ny zavatra rehetra ho tanterahana satria rehefa avy eo dia anolotra anao indray tahaka ny mahazatra ny tory teny laiva izay tena tsapanay fa mampaherenareo ary mamelombelona ny finoanareo ao atokantrano ao zany vavaka aritsika tompoko misaotra raha eo raha mbola afaka miaraka amin'reto mpijery mahafinaritra reto indray ny mpanomponao minova dia misy amin'izy ireo tsy mihetsika mihitsy eo ampijerena tele eo apototry ny vata fahitalavitra eo manaraka n'ity fandaranyity manaraka ny fanetanana rehetra mandeha eto ary tonomboko amin'ny anaran'i Jesosy isy fetraikany eny amin'ireo mpijery rehetrarehetra ireo na ireo fianakaviana ireo ane ny afatra zay hoentina amin'tian'ity ny fananao ane hiasa mahery vaika any anatin'izy ireo ampatanjaka ny ara-panahiny hiala amin'ny fahazazana hiala amin'ny fahosaosana ara-panahy fa hiditra ao anatiny zany hoe fatanjahana fandrosoana fitombona amin'ny famatorana ara-panahy izany misaotra raiko noho ny amin'ny fitahinao an'ity fandarana ity amen enary tompoko takany mazatra dia mampafantatra anao fotsiny any zavatra isy sy ny endrikendriky ny fotoana zany amin'ity alakamisy ho avy zao ity etsy amin'ny Mont Goûté les trois frères andrefanambojanary Amité chapelle international isaky ny alakamisy moa dia tsara ho fantatsika fa ao anatin'ny fotoana ny sekoly finoana isika na ny tapany maraina na ny fotoana atoandro dia samy ao anatin'ny
sekoly finoana avokoa loha hevitra ngeza be no efa niarantsika nandritra ny roa alakamisy zay miditra ao anatin'ny alakamisy fanotelontsika am'ty alakamisy ho avy zao ty zay mbola veriko ihany fa isika mianakavy mahita ny fahita lavitra dia asaina hiazakazaka ho tonga ao anatin'izany fotoana zany za tena mampirisika atsika hoe raha tsapanao misy fiatraikany any aminao ny fandarina amin'ny tele dia ohatry ny ahoana ny mety ho fiatraikany any aminao raha manatrika mivantana ianao ao an-trano ary ianao mahatsapa hoe velombelona mahatsapa hoe mitombo finoana mahatsapa hoe mba misy fifaliana raisinao avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra satria tenin'Andriamanitra ny dia maminono tantelo izy ny baiboly raha andramanao ainao an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra misy aminareo ny manaraka an'ity fandarana ity ao anatin'ny aretiny ao anatina karazana olana tena ngeza be mihitsy olana rahabola trosa tsy voaloha inona ihany koa fikorotana tokantrano tena hoe ao anatina gijagija tsy hifankahitana mihitsy ny mahafinaritra dia izao ho an'ireo mpamonjy ny sekoly finoana etsy amin'ny amité chapelle internationale mongoté les trois frères andrefa nambojanary dia misy amin'izy ireo tena manana problème tokantrano fotsiny zao dia mivavaka izy ohatran'izany zao raha mpianakaviana anankiray mialohan'ny idirana no anatin'ny fandarina rehefa avy eo le vehivavy ndray no nandao an'le rahalahy tsy mba le lehilahy zany no maditra fa le vehivavy ndray maditra tsy hay hoe azony inona azony fandraikirekena sa azona fanamaloto sa tratran'ny fanatsy ty mainty sa inona tsy azo hoe inona fa de mikorotana fotsiny mitokatra de le ray mpianakaviana amin'ny azakazaka namonjy fotoam-bavaka nefa za mijery le ray mpianakaviana mba manana endrika mba manana ny maizy azy manana ny asany fa de tsy azoko hoe maninona le rem-pianakaviana naseho an'le ray mpianakaviana mihitsy moa sarin'le rem-pianakaviana eo ihany tsy de hoe de tena hoe de tsara tare be de manahoana ka tokony hoe hiavinavina sy ireare fa mba ho atonontonony ihany tokony mba hoe hipetraka tsara ao anatin'ny tokantrano nefa de mandehandeha de izy mandehandeha any amin'ny alehany ihany io de ohatry ny sanatria ohatry ny ola versainy de any zay no midika tena azony zavatra mihitsy hitanao io fikorotana tokantrano tsy tongatonga ho azy io fa misy karazana fanahy mifehan'ireny olona ireny de mikorotana ny tokantrano de ho an'le ray mpianakaviana mivavaka teo de manaraka délivrance de tsofina rano de ny mahafinaritra nody ao an-trano le vadiny fa manomboka tonga saina hoe hiverina ao anatin'ny tokantrano hitantsika amin'izany fa tena misy etsika Andriamanitra tsy takatra ny saina mihitsy zany eo amin'ny fiainan'le fianakaviana rehefa manomboka mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy ny olona zay manompo an'Andriamanitra ka zay no ny tanako atsika hoe aza atao vazivazy ny famonjena fotoana ohatran'izao raha sady tsy mivarotra ianao tsy miasa any amin'ny orinasa ianao enina de miasa any amin'ny orinasa be dehibe ny mpiasa any amin'ny orinasa tonga manatrika an'izany fotoana zany misy amin'ireo amin'ny 12 sasany vao tonga satria mirava amin'ny 12 izy any atokantrano any ampiasana zafady de miazakazaka mihitsy mamonjy an'le fotoana satria tsapany tomba ambidin'lay fotoana ny lanjan'izany fotoana zany hoe ohatry ny ahoana ny hery azo avy ao ohatry ny ahoana ny fahalalana ny fahatakarana voaray ao anatin'izany rehetrarehetra izany za de mampirisika foana hoe aza mionona ny fandarina amin'ny tele ohatra zao fa raha vitany tamin'ny tele fotsiny tsy nasitsika hatrano fivavahana fa de samy tany atokantrano tany fotsiny de tonga de ny télévision fotsiny pilipitra de any atokantrano ny fiangonana de tsy nasiana fiangonana ntsony fa ilaina ny makany trano ny fivavahana o David faly ara ho izy ireo tamiko andeha isika ho any an-tranon'i Jehova am'ty alakamisy ho avy zao ty dia iresaka makasika ny tontolo ara-pitiavantsika de hivavaka makasika an'izay tontolo ara-pitiavan'izay ho anao anabavy tanora tsy mba mety mahazo vady nefa de mba tsapanao ihany mba tsaratsara endrika ihany ianao tsy de hoe mivilana be manao ahoana ary na de ataoko ao zao hoe tsotsotra ny endrika ao eo ihany io ne tsy miankina amin'izany ny vady fa ny baiboly tena miteny mihitsy hoe mivady endry de avy amin'i Jehova lova sy trano sy tany ny lova avy amin'ny ray
fa ny vadiendry kosa avy amin'ny Jehova. Io zany tena Andriamanitra mihitsy no manangana ny ara-pitiavan'ny olona. Dia ho anao zay manamanana problème amin'izay ara-pitiavan'izay, na ihany koa hoe milamina be mihitsy ny ara-pitiavanao fa mbola tianao hitohy ao anatin'izay filaminan'izay, mety indrindra aminao ity fotoana amin'ny alakamisy ho avy zao ty. Manomboka amin'ny 7 ora maraina mandrapatonga ny amin'ny 12 ora dia vavaka ombana fifadian-kanina matanjaka be miaraka amina délivrance anapahana ozona, satria nandray avy any amin'ny razambe anao any misy karazana pacte nataon'izy ireo tamin'ny devoly na nataony tamin'ny sampy, dia lasa ianao taranaka teorina ny lasa tsy mahatsangana ny ara-pitiavanao, dia potika ihany koa no avinao, dia ohatrany tsy mandeha amin'ny laony mihitsy ny fiainanao. Dia za tena miteny hoe mety aminao indrindra manatrika an'ity fotoana ity. Amin'ny 12 ora dia hitondra fampianarana aminao indray dia hivavakintsika makasikasika an'izay tontolo ny ara-pitiavan'izay ny tsodraninay eo anao dia mba anana fitiavana mahafinaritra ny ianao, ana fiainam-pitiavana tena mamy ny ianao, tena ho tsiriritin'ny olona ny fiainatokantranonao, ary zay rehetra mahita anareo mianakavy eny dia mba haniry manao engany mba ho tahaka ny tokantranon'izy ireny ny tokantranonay. Zany ireo olona mifandrina tsy haniry ny an'ny hafa fa mba ho irinin'olona. Zay angambary no fanentanana fohy 12 fotoana ampianarako anao io, isy vavaka fangatana osotra, isy vavaka tena hidirantsika amin'ny famatorana ara-panahy, ary rehefa matotra ny ara-pananao zay tadidio dia milamina daholo, tsy ny ara-pitiavana ihany fa ny lafim-piainanao rehetra. Zay no ela fa dia andeha ary aloha ho atolotra ao anao ny fandarana zany amin'ity an'io tia izay efa nampanantenaina fa ho atolotra ho antsika mianakavy mijery finaritra tompoko lahy, mijery finaritra tompoko vavy. Sekoly ny finoana, sekoly ny finoana. Ny sekoly finoana eto amin'ny Amitié Chapelle International Les Trois Frères Andrefanambojanary dia manolotra ho antsika seminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy. Mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy. Tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tombo sy hitombotsika amin'ny fahamatorana ara-panahy. Tadidio fa misy fitahiny, fanambinana, fahasoavana ary valim-bavaka zay tsy omen'Andriamanitra antsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika. Ny alakamisy ho avy zao amin'ny 12 atoandro etsy amin'ny Amitié Chapelle International Mont Goûté Les Trois Frères Andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana. Tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky. Amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy. Ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanantsika etsy amin'ny établissement Les Trois Frères Andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be. Fa rehefa tonga ny amin'ny 12 ora atoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy. Mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy. Tongava so daholo tompoko. Tondra amin'ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy. Minao fisaka ny tonga eto ianao dia iah mitombo hatrany hatrany ny fahamatorana. Amen ve zany? Iah mitombo hatrany hatrany ny ahavony ny ara-panahinao. Hitombo hatrany hatrany ny ahavony finoanao. Taovy amen ihany. Alleluia. Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny herin'ny androany, androantsika hiresaka momba ny asa zay makasikasika ny asa, na inona asanao na inona asanao hiresaka makasika an'izay tsika. Fa amin'ny heriny hiresaka makasika tontolo ara-pitiavantsika, na izany na zany na milamina be ary ny ara-pitiavanao dia mila tonga foana ianao fa misy zavatra mila ianarantsika ao anatin'izay rehetra. Indrindra moa ianao manana fitiavana somary mikorotana, tsy milamina, ohatran'ny misavosavoritaka zany, ohatran'ny tsy mandeha amin'ny tokony ho izy hiresaka makasika an'izay tsika amin'ny heriny ao anatin'ny resaka fahamatorana ara-panahy. Sivo amen na mafy zany.
ndao iangarintsika oabolana toko fahenina ambin'ny folo oabolana toko fahenina ambin'ny folo dia eo amin'ny andininy ny fahatelo. Efa hita ny teny dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ankino amin'i Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay rehetra kasainao. Ataovy mafy ny aleloia anao. Veriko indray mandeha ankino amin'i Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay rehetra kasainao. Izay kasainao. Amen na ve? Atao amin'ny salamo salamo fa dimapolo a dia amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Salamo fa dimapolo dia ny andininy fa roa ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy efatra ambin'ny folo dia dingantsika ary amin'ny andininy fa fito ambin'ny folo. Zao mivaky ny teny amin'any Jesosy. Fa tsy fahavalo no nanaratsy ahy, fa raha izany dia niaritra ihany aho. Tsy olona mankahala no nanandra-tena amely ahy, fa raha izany dia niery azy aho. Fa ianao lehilahy mitovy sarangamiko, namako sy sakaizako indrindra, dia isika izay mifakama amin'ny resaka ka niarana andeha tamin'ny maro ho ao an-tranon'Andriamanitra. Andininy fa fito ambin'ny folo. Hariva sy maraina ary mitatao vonana no hitarainako sy hitolokoko dia hiaino ny feoko izy. Ataovy aleloia mafy zany. Ataovy aleloia mafy. Aloha ty ihany fotra. Tsika amin'ny baiboly Daniel toko fahenina dia eo amin'ny andininy faha-raika ambin'ny folo. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. No nifantatry Daniel fa efa voahiso ny didy dia nakao an-tranony izy, ary ny varavarankely ny tranony ambony manandrify amin'ny Jerosalema dia nivoha. Koa intelo isan'andro no nandohalika ka nivavaka sy nisaotra an'Andriamanitra teo anatrehan'Andriamanina izy, satria fanaony hatramin'ny taloha izany. Ataovy aleloia mafy. Farany Daniel toko fahenina dia ny andininy fa sivy amby roapolo. Ahena kely fotsiny angamba le retour azafady kely fotsiny. Daniel toko fahenina ny andininy fa sivy amby roapolo. Ny anaran'i Jesosy no makina ny teny manao hoe ary izany Daniel izany dia nambininy tamin'ny nanjakan'ny Dariosy sy tamin'ny nanjakan'ny Kirosy Persianina. Ataovy aleloia mafy zany. Ialeto ianao rehefa miravy ty fotoana ty ny zavatra fantatro, ho tahina ny asan'ny tananao, ho tahina ny fivelomanao. Hiavaka mihitsy ny olona manompo sy ny tsy manompo, na dia samy miara-miasa eo ihany aza ny olona mivavaka sy ny olona tsy mivavaka. Dia tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy maintsy hiavaka amin'ny tena amin'olona mivavaka maro. Amen na ve zany? Aleloia. Ity fotoana androany ty dia anakina antsika ny asa antsika eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ho anay manokana zao ny asanay dia pasteur, dia mitory teny foana zay. Tato ato zay tena toto afo mihitsy. Zay ny asa e. Dia tsy azo mitaraina ianao. Renao ihany hoe reraka.
fa tsy afaka mitaraina zany ianao satria maninona io no asany men'Andriamanitra anao dia mikely aina ianao dia manao zay vitanao ianao dia manao zay faraherinao ianao ataovy aleloia mafy zany dia rariny raha mba tahian'Andriamanitra ambinin'Andriamanitra dia asoavin'Andriamanitra io asanao io aza ataoko toto ianao za mieritreritra hoe za mivavaka dia ataoko atsirambana ny asako dia mieritreritra ianao fa ho tahina amin'izany ny asanao tsy tompoko fa rehefa matotra ianao amin'io asanao io ataonao tsara io dia avy amin'ny alalan'io asa io no hitahian'Andriamanitra anao amin'ny fomba miavaka fa na manokana zao tamin'ny latsinainy teo moa nisy alim-bavaka teny amin'ny Samafy dia voatendry toriteny dia niraisina mpanetretena le izy talata maraina nefany vita le alim-bavaka tsy maintsy mamonjy eto amin'ilay amin'ny enina maraina dia mbola mitoriteny koa alina ny 26 alina ny talata zany mbola nanao alim-bavaka kory zareo teny Ambotavo teny teny koa tonga koa nefa ny androany dia mbola hitanao eto ihany koa tao arinan'iny tany amin'ny trano be Samafy tao anatin'ny sekoly finoana isaky ny larobe tsakijanona mihitsy fa hatreto dia mbola reko fa manome ny herin'ny olony Andriamanitra manome hery ho an'ny mpanompo ny Andriamanitra mampatanjaka amin'ny mpanompo ny Andriamanitra hoy voalaza amin'ny baiboly zay miandry an'i Jehova amin'ny dika teny hafa dia izy hoe miavao ny heriny miavao ny heriny zany hoe tsy hoe miareraka tsy hoe miareraka fa enonao hoe manome tanjaka sy hery tsy takatry ny saina mihitsy Andriamanitra raha misy raha lasana vavy zavatra tena mandreraka dia ny miteny ary raha mba miteny mora moa maninona hoe ry havana hianatra isika makasika ny asa ho tahina ny asanao raha ohatra zany tsisy energie mivoaka sady misy alahady ampitandrina milamina be mihitsy fenao tsy izany mihitsy le nanirahananao fa hitory amin'ny fahefana hitory amin'ny hery hitory ampatanjaka ny reraka sy ny vizambizana rehetrarehetra ataovy aleloia zany fa tsy eto tena iainiko mihitsy hoe en forme miaraka amin'ny Jesosy matanjaka miaraka amin'ny Jesosy fa dia zao koa mahafinaritra ianao rehefa tsy manao kitotoy ny asa mpanaovin'Andriamanitra anao tahian'Andriamanitra ianao vao vita ny alim-bavaka teny amin'ny Samafy tao dia fitahiana ny tao ambadika iny ataovy amainina mafy be ray sakosy tsy vola koa le ray sakosy fa vola eny misy vola ihany fa zavatra fa le ray sakosy amen ve fa dia tena mahavitsika ianao miasa ho an'Andriamanitra satria tsapanao mihitsy hoe aikay misy mijery le enao manao an'le asa arahan'Andriamanitra maso anie enao manao an'io asanao io hoe tena tarafin'Andriamanitra mihitsy amin'ny kamera kase tsy hitanao jeren'Andriamanitra manao kitotoy ny asany ve izy sa manao tsara ny asany ary ny baiboly dia tena milaza mihitsy hoe enao zay manana tompo na manana patron zany dia rehefa manao ny asa ianao dia tahaka ny manao ny asa ho an'ny tompo fa tsy ho an'iny olona iny dia Andriamanitra ny lanitra no mamaly vavaka anao sy mampahita fity anao ataovy aleloia zany io zavatra ataonao io raha ataonao kitoto dia mitondra fahantrana lalina mihitsy honay zao tena mahatsapa tena tsy sahirana zany raha lasana bavaka lefa dia zay io enoy tsara aloha tsy mikaramo amin'ny tany io ny komity fa tsy mikaramo zany zay solo tsakafony mba homenanay fa velona ho tenenina akaikinao rehefa matotra tsara ianao amin'io asa io mahavelona io hoe ajereo zay matotra amin'ny asany fa kely ny andohany amin'le asa fa lehibe indrindra ny fiafarany mandehana mba mijery ny tantaran'ireny olona malaza be manana hôtely ngeza be manana asa orinasa ngeza be fa jereo fa miainga tamin'ny kely reny ianao koa manomboka izao miainga amin'ny kely
fa napaka ny benao rina kely ao possible anao io afaka mitantana orinasa dia le orinasanao misy olona hatrany amin'ny 500 olona misy olona miasa hatrany amin'ny 400 olona enao ny DG ary na tsy DG ary enao ny tompony sy nanao amenna ho tanteraka aminao zany alleluia miasa eny enao dia misokatsokatra ho azy eny fotsiny lalany amen ve miasa ny tananao iny zay zavatra ataon'ny tananao zany manomboka eto misy fanambinana sy fahombiazana be mihitsy satria ny asanao ho ankininao amin'i Jehovah dia zay kasainao rehetra ho lavraro sy ny baiboly amen ve ahoana raha lasana bava mivazaha ihany no andeha lavitra amin'ity tantara ty fa maninona no tsy maintsy vazaha ny tompona ndraikitra ambony amina resaka fandrarana ohatra na hôtely ngeza be fa maninona raha mba ianao mba tompona ndraikitra voalohany amin'ireny hôtely goavana be reny ianao gérante na ianao gérant amen ve ohatra hoe Carlton pizza gastro mba ianao mba lehibe amin'ireny tsy voatery ho mpiasa madinika foana ianao ne manana Andriamanitra miaraka aminao sady zany ve alleluia ary na mahomby ara ny asanao mbola mila miankina amin'Andriamanitra hatrany ianao tsy azonao atao zany metehitra amin'ny herinao sady zany amin'ny asa fanompona ataonay tsy azonay atao ny metehitra amin'ny fahaizana na ny fahalalana na ny traikefa hoe fa ela nitoriana tena ka tsy manomana tsony fa zay mitsangana eto anoloanao io vavaka adiny ora maromaro dia milatsaka ny révélation zay vao milaza aminao zay mahatonga an'le teny tsy miverina any amin'Andriamanitra raha tsy efa ambinina any aminareo misy aminareo le isaka mandray toroteny eto dia tanteraka any aminao 100 isan-jato reny teny reny tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa ity toroteny androany ity andaitra 100 isan-jato eo amin'ny fiainanao andaitra 100 isan-jato eo amin'ny fiainanao alleluia fa aza miankina amin'ny herinao aza miankina amin'ny fahalalanao fa miankina amin'Andriamanitra miankina amin'Andriamanitra ho miankina amin'Andriamanitra alleluia tantaran'i Daniel efa haitsika Daniel dia babo tany amin'ny fireneny Babilôna babo olona babo fa ny fotoana rehefa Darius ny mpanjaka eno io tsara Darius ny nanjaka dia sitraky Darius no anendry solo mpanjaka na vice président 20 ohatran'ireny le hitanareo le fifatenana membre ny gouvernement reny zany fa izy ndray tsy membre ny gouvernement fa eny membre ny gouvernement ny Darius ihany ao Babylone fa vice président solo mpanjaka dia inona ny zavatra misy tafiditra tao anatin'io Daniel alleluia tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa misy sehatra ambony zay tsy neritreretinao hidiranao fa omen'Andriamanitra anao le izy raha matotra tsara ny ara-panahinao amen ve tsika rehetrarehetra io re olona manana anjara voateny ngeza be daholo ao amin'Andriamanitra manana ho avy mamirapiratra sy tsy takatra ny saina ao amin'Andriamanitra ny tany io izy mino an'izany ve nao dia le Daniel babo tafiditra tao anatin'le membre ny solo mpanjaka 20 dia amin'le 20 ndray dia misy commande lehibe anankitelo ndray hofidinin'ny mpanjaka tafiditra tao ndray Daniel ity taona ity no taona isanratanao tsakitsaratra ny fisanratanao raha mitombo sy matotra ny ara-panahinao ataovy alleluia zany alleluia
enonareo tsara fa ao ambadika zany fisandratanao zany dia isy olona mitovitovy saranga aminao be fialonana mihitsy ho tonga saina mihitsy manao fa inona mihitsy ny sekrean'ny rangahy iny fa inona mihitsy ny sekrean'iny ramatoa iny fa inona loatra ny zavatra nataony tany ambadika tany ody ratsy ohatriny ahoana ny kikisany kalanora ohatriny ahoana no ny tompony tsy tompoko Andriamanitra velona Andriamanitra ny lanitra ny anterany dia tsy mitsahatra ny fisanratany fiaina marina dia mihamazava mandra-pitatao ny andro tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fisandratanao tsy azo nizaniza sakanana enoy aza miteny hoe pastera ho anina rariva ary zao tsy miankina amin'le rariva ny toy any tantara-piainanao fiainanao anera lasana bavika eo apela tanan'Andriamanitra e ary matoy ianao tongeto dia resy lahatra ianao fa tsy mahavita tena sa tsy zany ve resy lahatra ianao fa tsy mahavitanao ny diplomanao na dia ilaina ary zany tsy mahavitanao ny volanao na dia misy ary any amin'ny compte fa hoy ianao manao hoe matoa makany mila an'Andriamanitra amin'ny fiainako te anankina ny fiainako ny asako ny momba rehetra eo apela tanan'Andriamanitra raha Andriamanitra ny akinanao azo antoka no avinao e assuré alleluia ao amin'Andriamanitra ihany misy assurance tena tsara tsisy maratsy ny aro tsisy maratsy ny mama sy ny sisy fa ny tena antoka tsara indrindra dia ao amin'Andriamanitra misy olona tsy hiala amin'Andriamanitra fa hiankina amin'ny mandrakizay ve aza mba mireharehan'ny diplomanao zany tsara ianao manana zany fa aza miedinedina amin'izany be nyreo olona be diplôma fa misangodina fotsiny miaraka amin'ny CV sy le dossier dia ohatry amin'n'itsy orinasa itsy hatramin'ny orinasa matahotra anao be diplôma ianao tsy mahavitanao ny orinasanay ozy izy dia misangodina ianao moa mieritreritra fitanareo no manao antony le mialatsiny le film malotonina pornographique reny ianao mieritreritra folona tsy nianatra manao an'ireny olona nianatra ary olona manana atodomy manao an'ireny ary fatany hoe raha tiany ataoko betsaka mivoasariko amin'ity olona nianatra amin'ny manao an'ireny hitanao reny le hoe manao kidnapilina tsy izy lamboty le lianany ery le tsy nianatra reny manao an'ireny fa olona nahita fianarana ary navita fianarana fa saingy tsisy azy dia reny ny asany zay no mahatonga tsy meritratra mihitsy satria petrapetraka amin'ny teknika raha ohatra zao manenjikitsika izy dia ariananitsika dia sao dia mody anina dia apetraka riny anina dia sao tobilo ohatr'izao ny an-danana solo tobilo ohatr'izao sao avy eo mivoaka amin'ny milliard anakarana mivoaka amin'ny million anakarana avototra moramora amin'izay le olona nianatra ny manao an'ireny fa maneny tsy manankina ny fiainany amin'Andriamanitra izy na miasany dia lasa mivaralela so ihany fa nisy zavatra nandonanao tany ananonanina tany dia rehefa nidona tany ianao dia tonga saina dia hoe alao hitodika amin'Andriamanitra alao ahiankina amin'Andriamanitra tsy mahavita teny zany avy alao ahiatehitra amin'Andriamanitra zay rehetra hiatehitra amin'Andriamanitra amin'ny andro rehetra hiainana amirapiratra amin'ny voninahitra Andriamanitra amin'ny fiainana ianao ve izay olona zay hafa ihany re olona le miaraka amin'Andriamanitra mampahery anareo reny le tsy dia nianatra loatra tsy dia nahita fianarana loatra ary ny ianao anare tonga ny hoe fandraisananao tena tsy mandeha amin'ny lohan'le sotra mivilana anakary tsy mety hatramin'le fanoratra an'le izy tsy olan'izany e menara fotsiny dia mangatata olo-tsaina sy fahazava-tsaina avy amin'Andriamanitra fa Andriamanitra raha jery anao tsy mijery ny fahaizanao na ny fahalalanao na ny volokolotraona ny firazananao sy ny foko misy anao fa nijereny dia zao mitoeponao inona hoe nijereny any aminao ahoana ny fanapaha-kevitra ity lehilahy ty ahoana ny fanapaha-kevitra ity vehivavy ty vonina hiantehitra amiko ve izy vonina hiankina amiko ve izy fa i Daniel dia tena niankina tamin'Andriamanitra impiry izy mivavaka ao anatin'ny ray andro mba somary anontaniana akaikinao ary ianao zao mba mivavaka impiry isan'andro
alao mba ho tantaraiko amin'ny marina fa misy aminareo eto ihany vao mivavaka dioza sasany efa mba nisy aniny aloha e tonga ny ariva tatatatatata vity ohatrany reraka be zany tena so ihany nisy an'le fotoam-bavaka tany amin'ny torafriry fa ratsy zay angamba dia tena dirany devoly eto de fa tsisy vavaka ntsony fa de fa rapitso manao misimisy ndray rapitso do de izy nefa hony andeha lavitra be mihitsy mivava mba tsy hidiranareo fakapa tsy maintsy latsaka ianao ary tsy maintsy mahita irika ao amin'ny fiainanao ny devoly rehefa tsy ampivavaka ianao ty fotoanandroany ty hidirantsika amin'ny fahamatorana misimisy kokoa amin'ny fiainam-bavaka na dia avy namonjy sekoly finoana ary ianao androany tonga ny ariva mbola manokana fotoana hivavahana tsy mahita tory ianao ny alina aza miteny manao hoe tena misy mpamosavy mandalo mihitsy fa tena misy ratsy saina dia aza aloha zana mandinika an'izany dana atao dia mandohalika amin'ny vavaka andriamanitra matotaitra dia ianao mihitsy manaitra hivavaka ndao ndray manovery andao ndray mivavaka fa iny ianao manomboka matotra amin'ny fifandraisana amin'andriamanitra iny ny zavatra voalohany ho tahin'andriamanitra dia ny ara-panahinao ataovy aleloia dia rehefa tahina ny ara-panahinao na ambininy zay rehetra ataon'ny tananao dia misosa daholo zay rehetra ataon'ny tananao dia misy fanambinana miara-mody amin'ny fanambinana ianao androany zay mbola hivarotra rehefa tolakandro rehefa aveo tsy ho arako ny client anao zay mbola andeha ho any amin'ny toeram-piasana men'andriamanitra fahazavatsaina enjana be mihitsy ianao misy kajy mety tena tsy vitanao mihitsy melohan'ny nakanesanao aty fa mivoaka eto ianao miaraka amin'ny fanambinana ara-tsaina fanambinana ara-panahy omen'andriamanitra anao nyfahazavatsaina zao nyfanaovana an'io zao nyfanaovana an'io tia ny résultat mody ianao raha riva miaraka amin'ny fifaliana hoe oh hafa ihany le miaraka amin'andriamanitra hafa ihany le manompo an'andriamanitra zany ene ny hiratsika ireny tena hafa ihany ny miaraka amin'ny raha mahita fiadanam-po mandrakiza ka na dia sarotra sy olana mamahay ny tanany mahery enoy aloha fa misy olona mila zany tena fa ihany miaraka amin'ny raha tsisy fifany tsisy fiadanam-po efa fahazarana fotsiny miry dia mbo miry fa ny atsika tsy zany fa ny atsika io iry io hiainan'io io fiderana io hiainan'io ka na zay ny olona be fetsika tsy anarika alohanay mihetsika ty amin'ny tompo zay hihetsika any ambadimbadika any sady zany ve misy be fetsika tsy anao ohatra n'izao tolo zao ve fa mepanga atsika fotsiny izy sady zany ve any ny tena be fihetsiketsehana fa tsika zany tia ny ikombokombona dia hoe zany ny atao mpivavaka tompo anompo anao a tsy hiala aminao a tompo zay tsy zany zay tsy azo fehezana zany zay aloha zay libre manompo ny andriamanitra ay aloha zay tena manana fahafahana manompo ny andriamanitra ay sady mitsangany ianao miteny manao hoe sitraponay tompo ny manompo anao fifalianao anay manompo anao fafinaretanao anay manompo anao ataovy amenina mafy be mahazo plasy verina kely ao Daniel izy tsena andeha be ao rina am'ty fotoanandroany ty na ny manaraka amin'ny tele ary izy fiovampiainana hatrany anatin'ny tokantrano rehetrarehetrany amenina ve manompo andriamanitra velona sy miasa itsika raha lasana bavy tenenao zany no akaikinao velona sy miasa ny andriamanitra ivavahantsika hoe amenina ve inona ny zavatra misy azy rehefa voafidy anisan'ny commande lehibe Daniel zany hoe tamin'le 20 mbola voafantina ataondray izy ity mpanompon'andriamanitra ity satria manilina io ny fiainan'io dia mivavaka io maraina mivavaka io atoandro mivavaka io ny ariva andriamanitro na dia aty amin'ny tany fahababoana ary zay dia miantehatra aminao zay
ny ampitsonay tompo miankina eo am-pelantananao no avinay dia efa eo am-pelantananao tsy mahavita teny zay Andriamanitra inona moa ny vavaka atao maraina ataondro arivo zany fa tsy inona ankoatrany hoe feterana amin'Andriamanitra fatokinan'Andriamanitra fa hoy Andriamanitra manao iatetra amiko ianao ho hitanao ny anandratako anao aty amin'ny firenen-kafo misy aminareo ireo tsy hoe hisandratra eto Madagasikara fotsiny fa iza mahalala mety ho ava fotoana ho alefa an'Andriamanitra ianao ny ampitany ranomasina vao eo ny nisy anabavy anankiray nyresaka tamiko miaraka amina dossier natsanga ny leva zanany andova ny fananany rehetrarehetra ary hipetraka ny ampitany ranomasina dia anatin'ilay fikarakarana taratasy izy dia ohatra mitraindraina zany ohatra mitarazorazo ka le fikarakarana ny taratasy nametrahantsika tanana fa tsika koa misy fahefana korazo ho ianao fa efa miandry anao sy ny ankonanao reo fitahina rehetrarehetra ny ambasady ny mamatsy andro zareo ambasady ny firenen-kafo io fa tsy ny ambasadytsika isolanana ho avy mahafinaritra mihitsy izy amin'ino an'izany no avinao tsy miankina aminao fa miankina amin'ilay Andriamanitra miaraka aminao sa tsy zany ve aloha mba mirapiratra amin'izay ny zanak'dada amin'ity taona ity ity taona ity no fiandohan'ny famirapirantanao alleloia dia inona ny zavatra misy voafidy tao anatin'ny commande telo lehibe Daniel ary izy indray amin'ilay commande anankitelo lehibe dia inona ny zavatra misy tena nanana fahendrena avy amin'Andriamanitra izy nanana tena nanana fahendrena nanam-panahy endro izy ny baiboly dia hitan'ny mpanjaka zany hitan'ny Darius dia amin'ilay telo miran'ilay commande lehibe dia Daniel indray ny miavaka amin'izy telo zany hoe Daniel efa miavaka amin'ilay roapolo amby zato fa amin'ilay anankitelo mbola izy koa ny anisany miavaka indrindra dia hoy ny baiboly mikasa hanandratra azy ny mpanjaka misy olona tonga eto efa mikasa hanandratra anao ny mpanjaka ay ohatrany tsy taitra ianao zany tsy Darius ny resako eto tsy mpanjaka Darius fa misy mpanjaka ambony Darius lay antsoina hoe mpanjaka ny mpanjaka mikasa hanandratra olona izy androany ianao ve zay olo zay tena manao ianao rehefa tsy taitra mahereza sasa mantsy efa zatra le hitanareo le efa zatra le mento tena amenina na le amenina ary fitetaka kely tsay hoe ahoana na inao ary tsy mino hoe izy zavatra hitranga io anera lasana bavy za manokana dia mino an'izany hoe ho avy ny fotoana tsy eto Madagasikara tsony manao mission fa mandeha manao mission any ampitany ranomasina miaraka amin'ny délégation na maromaro aminareo reo zay mandroso ihany miditra ao anatin'izay sehatra zay tombo ara-panahy mandroso ara-panahy manana fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana hoe fa miantso antsika ny Canada findao antsika iaingy ohatra no hoe ohatra efa hitako sady hoe anao croisade lehibe tsika ny Canada ao amina toerana malalaka be malagasy no mitory teny amin'io fotoana io gasy koa mandika azy raha ohatra mbola tsy mahay miteny anglisy le any tsy mahay miteny canadianina ohatra le pasteur dia misy mpandika gasy koa mandika fa miaino anao to dia reny le lava orona be reny le kopabo mandeha amin'izay délivrance rehefa avy eo Jesosy ho tanteraka ane zany tompo hiatehitra aminao zany ho tanteraka ane zany amin'ny anaran Jesosy ho nofinofy le hoe vao miala eto anao isy bisy viandroany isy bisy viandroany sao dia mitokona indray reny fa tsy zay tsony ny resaka fa hoe avion inona no andehanantsika le 747 ve sa le alleluia samy maty sao dia ho tanteraka zany aloloha lana fa mamay alleluia ohatsy ny efa ianiko misy zavatra manonjanonja mihitsy any anaty aza am'izany ianao tena tompo
tsy avy aminay zao fa avy aminao rery ho avy fotoana ohatra hoe misy fivoriana any ampitany ranomasina any zay délégation mbe efa mba mitahin'Andriamanitra ka afaka manantsika an'izany fivoriam-be any ampitany ranomasina zany dia afaka miomana manamboatra ny passeport sy ny visa sy ny sisy oh alleloia ohatsy ny hitako tsika miara mandeha makeny vato am'le ina le valise tariana miaraka amin'ny valise roulette zay ene efa nisy fotoana ny aina an'izany mato tantaraiko aminareo zany manofy ianao tonga eny amin'ny aéroport zany de avion ary amin'io nisy namehy an'le hitanao le valise na vazaha reny le miady reny vady-bazaha zay ny namehana an'le izy eny mitory teto hoe andeha sambava de mena misy anankitelo ao pasteur fina mety aminao le ngeza indrindra sa le atonontonony sa le kely indrindra le atonono a le mbola vaovao be tena afaka mitaha amin'ny any valise mivazaha ianao zany amin'io any anaty olona any ohatrany reny mba olona miaja be reny efa tsy fantatsy ny olona mihitsy hoe inona ny départ an'ity olona ty amen na ve no amin'io tamy avy an'le olona miaja be le mpanaka be salama tompoko no koa mimba sa ve de hoe manao ano ina vavao fiadanana tsy maintsy miaja ianao rehefa nekaiky ny olona miaja amen sa tsy amen tamin'ny voalohany saiko tsy hitako ihany zay nidirana atao amin'ny aéroport Andriamanitra varavarana be dehibe aiza ny alehako am're so de mbo diso lalana any amin'ny tsy tokony ale ny ale de mody manontany olona azafa tompoko aizaka le mitsofoka makany tonga teo am'le misy fisavanana to de lasa ny ray verena raha misema mbola asina an'le aniny reny a hitanao le ohatsy ny appareil aniny iny le savaina ianao za efa lasa ry aloha ry taiza teto ambony tany no nidirako tany tamy tele any nahita ny aéroport de nanatitra olona teny ivelany fa tsy nitsofoka tao anatiny fa nisy fotoana efa misidina vao tonga say andriama efa rahona dolo ny hitako tsy mahita tanàna ntsony a ohatry ny vovo hitanao ohatry ny coton ny eo ambany ao iny le rahona zany rehefa eny ambony eny ianao lasa ambany le izy Andriamanitra fasoavanao na to zao a Jesosy fasoavanao na to zao a Jesosy zay raha misidina kenao tsy sidina teneny araikinao ohatry ny efa hitako ianao sidina amin'ity taon'ity hoe alleloia tsara Jesosy mananga tsara zay olona miankina amin'izy amen sa tsy amen manome voninahitra an'izay manome voninahitra azy izy kinona ny zavatra misy hitany reto namany reto hatramin'le commande lehibe anankiroa sy le ambin'le roapolo am'zato am'le solom-panjaka ary fa ohatra ny miavaka mihitsy ny fitiava amin'ny mpanjaka ny Daniel de inona ny zavatra nataon'ireo tady ny fomba izy hiampangana any Daniel ny fisandratanao ny tsy voatery mafaly ny olona ary ndraindray tsy olona lavitra be ny olona mankalanao sy mepanganao fa olona akaikikaiky ihany fa omy baiboly iza ny ampangany olona mbo fidin'Andriamanitra Andriamanitra manamarina azy iza ny ampangany olona mbo fidin'Andriamanitra ianao mamaly azy manao hoe Andriamanitra ny manamarina azy avy reny ray mandeha za miteny de nareo mamaly miaraka amin'ny tanana iza ny ampangany olona mbo fidin'Andriamanitra ho tanteraka aminao amin'ny anarany Jesosy ny olona marina tompoko enoy ny olona tena metehitra amin'Andriamanitra ary mijoro amin'ny fahamarinana mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra na ampangaina ary izy tsy tahitra amin'izany izy ary inona moa ny ampangan'ny olona anao ny fivavahanao ihany fivavahana tena misy zavatra hafa mihitsy io hoe ka manodina sain'olona iza manodina sain'olona teto manamboatra sain'olona natao teto manamboatra azy hifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra sa tsy zany ve ny tena lavage de cerveau mihitsy oui, 'y, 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 'y,
tôbily ary maloto asiana lavaziko à haute pression mbola misy fotaka ihany fa hoany ianao ntsy dioviny lavazena tena kaikinao lavazena mihitsy ny cerveau anao misy aminareo ny re olona tena maloto eritreritra mihitsy taloha e mody tsy miteny ray sasa maloto eritreritra zeritseretinao rehetra maloto mandritra ny andro fisainan'ny olona tambony tany ozy ny baiboly any amin'ny genesis toko fenina dia ratsy any mandritra ny andro ratsy saina eny antsika ireo taloha e ratsy toetra be felonana miavinavina efa sady tsika tay tsy varimena mbola miavina ihany taloha misy ny sasany tena andrema tsy tokony avina mihitsy raha mipozina mbola miavina ihany diromonolo raha mba manana zavatra be dehibe manao ka mitaingina katikaty raha veo manana vila be dehibe ka mba miavina ianao nohony amin'ny arenanao no nampiavinavina anao eny any ray valiny ihany ianao fa ny sasany sady tsika tay tsy varimaina trano bozaka mbola fa soa ihany fa nifanena tamin'ny filazantsara ny famonjena ianao soa ihany fa nifanena tamin'ny jesosy ianao dia novaina ny fisainanao novaina ny temponao nesorona le fo ratsy taloha nomena fo vaovao ianao io ianao izao io lasa tia manompo an'Andriamanitra lasa tia mivavaka ny mahamaika anao dia hoe andeha hivavaka any amin'ny trano fivavahana vaony oloko ataovy aleloia zany sekolony finoana sekolony finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary dia manolotra ho antsika seminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tompo sy itombontsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valimbavaka zay tsy omen'Andriamanitra antsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny rombiny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international mont goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanantsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny 24 atoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo tompoko eny ary tompoko dia ohatra nyrendray zany ny fampianarana tamin'ny alakamisy lasa teo zay tena inoko maromarina hoe nampahery anao na melombelona anao hoe ay ve ty fiainako ty mbola misy fanantenana ihany rehefa Andriamanitra ny tena mandray atanana ny fiainako ohatra ny Daniel zany ene raha ny hery ny tenany dia atody miady amam-bato raha hiady amin'reto solom-panjaka na ireto commande lehibe zay mpiara-miasa amin'reto zay tena mankalazy be fialonana ary misy foana ane zany misy foana zany eny amin'ny fiarahamonina olona tsy tianao be fialonana dia mitady zay anapotika anao ary mety zany no nanapotika ny ara-pitiavanao dia ankalazy ohatrany tsisy mpititsony ianao ary raha mijery anao ny olona dia ohatrany hoe olona efa manambady efa niteraka be dehibe zany nefa ianao mbola tsy mananjanaka anankiray akory na mety efa manana ihany koa ianao vokatry ny hoe mety solafaka ianao teny amin'ny tontolo ara-pitiavanao ho amin'izany indrindry ty vavaka amin'ny alakamisy ho avy zao ity ao anatin'ny sekoly ny finoana izany no evintsika amin'ny alakamisy ho avy zao io efa nandritra ny roa tokom-bolana zay roa tokom-bolana ao anatin'ity alakamisy ity zany io lohateny io dia hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy
rehefa matotra ny ara-panahinao de misokatra ho azy a ny lalam-piainanao rehetra indrindra ny ara-pitiavana zay ho resantsika bebe kokoa amin'ity alakamisy ho avy zao ty ka nao anao manan'olana ara-pitiavana nao anao tsy mety mahatsangana tontolo ara-pitiavana nao anao tena matsapa mihitsy hoe voahilikiliky eo anatin'izay tontolo ara-pitiavana zay mikorotana amin'ny fiainana tokantrano tsisy fiainana vanina ho anareo mivady fiainana mangidy fiainana tsy misy maminy fiainana tsy misy tsikitsikotrony fa vandravandra fotsiny ao an-trano misy ihany koa tena mba miezaka ihany ianao amboarina volo miditra coiffure osorany ty apetaky ty atao daholo ty rehetrarehetra ty nefa ohatrany tsisy mpanontany ny tena marina misy zavatra mila fantatra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra de milamina ny tontolo ny ara-pitiavanao eny ary tompoko tapitra amin'ny fandarana vavaka anao mehezantsika azy araka nefa nyteniko teny am-piandohana de amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora vavaka ao ambana fadikanana miaraka amina délivrance fanapahana ozina fanongotana ozina vitsy zay amin'ny 12 ora ampianatra anao aoriana fiderana sy ny hira fanandratana mpianatra anao makasika an'izay hoe famarina ny ten'Andriamanitra eo amin'izay tontolo ara-pitiavana izay ohatry ny ahoana ny tokony ataonao inona ny zavatra tokony ataonao ao anatin'izay resaka tontolo ara-pitiavana izay makasikasika an'izay zany ny endriky ny fandarantsika sy ny endriky ny fotoanantsika amin'ity alakamisy ho avy zao ty eny ary zay ny amin'ny fandarana iny fa de vavaka no ndeha amehezantsika azy ary amin'ity anio mahafinaritra ity vavaka tsika tompoko misaotra ray ny amin'ny fataterany ty fandarana ity ianao ny hitany satokantrano hitany ara-pitiavany hitany fiainany ara-panahy hitondra fandrosoana sy fitombona amin'ny famatorana ara-panahy ho amin'reto mpino kristianina ireto anie izany fandarana izany ary hitondra ihany koa fahasoavana be sy fanambinana amin'ny zavatra rehetra ataony ho voninahitry ny anaranao ny rinay ray de ny ahatonga an'izy ireo miazakazaka hatrany hatrany ao anatin'ireny fanentanana ireny tahaka ny fiangonan'ny apôstôly zay nisy fampianarana foana teo akanjan'ny tempoly de tonga ny olona niazakazaka nianatra ny ten'Andriamanitra de sady ny anandroso ny fitorana filazantsara no tsisy nalahelo teo amin'izy rehetra fa soavana be ihany koa no namen'ny fiainany tsiraray avy de izany indrindra ny rinay amin'ny fiainan'izay rehetra nanaraka an'ity fandarana ity misaotra raikio amen tapitra ny fandarana ny tompony hitantsika mianakavy ametraka ny veloma mandram-peona aminao zay teny kely fotsiny aza de mionona amin'ny fandarana amin'ny tele tsisy maharatsy an'izany fa hoy aho hoe apahany ihany no helinao amin'ny mahafanentanana azy eto amin'ity fahitalavitra ity fa ny tena toroteny iray manontolo tsy misy banga de nao tonga manatrika an'izany ery amin'ny Amitié Chapelle Internationale Mont Goûté les trois frères Andrefanambojanary maniry ifankahita aminao zay namana iva no naka ny sary sady nandray feo pasteur Odon teto amin'ny fanolorony niaraka taminao tao anatin'ny fanentanana mametraka amin'ny veloma mandram-peona mandram-pitafa ao amintsika menaka veloma tompoko inona zavatra nataony tompo tamin'ny fiainanao ny zavatra nataony tompo tamin'ny fiainako moa de nisy an'le vavaka mandresy ny herin'ny vola tamin'ny herin'ny androany iny de nisy olona avy any ivelany zany ny vavahana de nandray fanasitranina tamin'Andriamanitra de nandefa vola ho anay foana izy nandefa vola ho anay foana de nefa avy teo de nitenindray izy hoe manaova Facebook ony ianao de amin'izay isika mifampiresaka de mandefa vola zaho tsy mahay Facebook fa Facebook ihany no haiko de nefa izany ary ony de lafo be le mifampiresaka de azanoko ary ony zany le vola azanony le volanao fa tsy haiko zany fa na Facebook de mahay de nazano le vola efa taona maromaro no nampizanonany efa aminay hery taona mahery no nampizanonany le vola kanefa natao nandresy ny herin'ny vola teto tamin'ny herin'ny androany igny de nianso ndray izy alefako ndray ny vola fa sy hitako ny numéronao hatramin'izay fa hitako numéro de alefako le vola no masenako de nalefany toy indray le vola de azonao ihany le vola azo le vola tamin'ny zoma taorinan'le vavaka natao teto iny de azonao le vola azo le vola tamin'ny aorinan'ny vavaka natao teto de azo le vola zavatra efa sy neritreretiko sony de nalefany de efa voaray ampela-tanana le vola de io karakarako ny asan'Andriamanitra voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany no hijoroako vavolombelona eto fa tapabolana zay tsy teto
fa narary mafy tany amin'ny hôpitaly mivadiko saika maty mihitsy izy satria niala tao an-trano zay dia efa sepitra be fa ohatrany hoe olona maty izy fa tonga tany amin'ny hôpitaly zany dia tao amin'ny urgence dia le dokotera rehefa nivingivina jereko ny tarehany dia ohatrany hafahafa be ny tarehany fa za tao anatin'izay zany a tena tsy afeniko aloha fa taitra zay ngamba maha-olombelona dia taitra dia ohatran'ny panika kely a satria niala tao an-trano zay a raha tena hoe mbola tsy nahita raha ohatr' zany a tena hoe jet d'eau ohatran'ny rano mandeha amin'ny pompe reny ny rano voaka tany aminy dia rehefa avy eo dia efa feno raha daholo ny lamba rehetrarehetra dia nalaina amin'izay naka koveta le fanasana lamba reny dia efa ho tapaky ny koveta reny ny rano voaka taminy teo amin'ny orony dia tao amin'ny farany amin'izay a tany amin'ny vavany dia ohatran'ny atikena reny ny voaka tany dia rehefa avy eo amin'izay dia nandeha toa dia ozy izy le zanako lamatoa hoe ny maman ozy izy le minomino ohatr'izay fa andao andefa efa tena izy ary ozy efa tsy mahatsara satria za mbola mivavaka fa tao anatin'izay nefa ny panika ihany a dia tonga tany amin'ny hôpitaly amin'izay dia le mifamonjena be reny izy satria ny ratsy mijanona dia le dokotera ohatrany nanao siny ohatr'izao taminao fihetsika dia rehefa avy eo amin'izay dia teny tamin'ny zanako a satria ndana ozy izy retoreto vidio daholo dia teny eo ihany dia nividiana le fanafody fa le dokotera ny teny hoe raha afaka tsasakadony ozy izy io a satria 22-12 ny tension ny tonga tany izay dia raha afaka tsasakadony ozy izy io tsy hita hoe ahoana dia tsy hita hoe ahoana koa zany ozy izy tsy hita n'izay nytenena satria taitra daholo zareo dia za zany a sady nandeha ny tsiraraiko fa nividiko ny fanafody dia natsipiko teo aminy dia za lasa toa za mantsenjanako zanako lehibe izy rola fa le kely vavy kely iny moa le miaraka amiko eto zay andaotsika hivavaka tsy amin'ny tomobile atso a dia nandoalika teo dia rehefa nandoalika teo izay dia nendrasako mihitsy hoe tena tsasakadiny dia nitomany tena za aloha nitomany dia zako hoe satria manodidina lizy zany vitavita daholo olona kaka ohatra même ka ohatra anazy fa zay ny atsy vidy zany ka ny atsy vidy zany a za mpanomponao a hitanao ny zavatra nataoko teo anatrehanao satria tonga dia za zany to dia natsiaro an'le tantarany Ezekia satria ohatrany hoe tsy haiko ohatrany efa lalan'Andriamanitra sy tapabolana taloha io dia nampaheren'ny zanako hoe hitanareo a Ezekia io miteny hoe tsarovo ny lalana nandianako teo anatrehanao dia nampaheresiko mbola navita nampaheren'ny zanako tao anaty tsaron'Andriamanitra io a fa tsy fahafatesana mahazo ampampanareo io fa fahavonahitra ho an'Andriamanitra fa hitanareo tsara ho a dia nefany a zany a d'un côté tebiteby be mihitsy a dia zareo tsy tiako hijery anao hoe mitebiteby fa tiako hitany hoe mafy be a dia rehefa avy eo amin'izay dia afaka tsasakadiny amin'izay zany dia efa nahery be a satria nampahery le zanako teo dia tonga dia nivoaka avany le dokotera lehibe mihitsy dia nijery anahy dia nitsikitsiky kely izy toy zay mafilo ianao ka miaika aho izy satria zany ny tena hoe tsy vita zany io tsy vita nitabataba eraky le hôpitaly tsy manaiky fa tsy vita io a tsy vita io fa mbola vonjena io aloha vonjena hoe mahazo famonjena ohatra anahy zany dia rehefa avy eo amin'izay dia niteny le dokotera dia ozy izy hoe tena matanjam-pinoana be anao ozy izy fa 15 ny tension zao izy tena miracle zao ozy izy satria zany a tena zay mierika ohatr'izao dia vitry dia torana koa le vadin'le ramatoa dia mierika atsa dia vita zay nanodidina rehetra teo vita tsaka za kosa miavaka ho afa tsy ohatr'ireo a dia rehefa avy eo amin'izay dia niakatra be amin'izay finoko satria vao niteny izy hoe ana dia niteny tamin-janako zay hono afa tsy naninona le izy fa le raha zany a mbola nandeha be mihitsiny dia rehefa nandeha be le raha dia zao nataon'le dokotera hoe fa ty raha ty zao ozy ny ratsiratsy dia ozaka tsy ratsy io a fa vao mahary tsara io satria le tension mila mivoaka be le raha dia amin'izay ho a tsy tapaka ny lalan-drany dia mbola tsy fantatra ao zany ozy fenao tonga dia mamantatra ohatry ny dokotera eo a satria efa fantatra tao anatiko zany hoe tsy mahavelona anazy io fa tsy mahafaty azy satria niakatra be ny finoko dia gaga daholo le olona manodidina rehetra hoe ohatrany hoe mafilo be tonga dia tsy manaiky azy zany ka za tsy nanaiky mihitsy dia rehefa avy eo amin'izay dia nijereny izy dia rehefa avy eo toy izy le nanoatra taratasy izy toy izy le dokotera hoe tena hors ny danger izy ozy izy tsy makany amin'ny réanimation nareo fa tonga dia mahachambre dia nefa ozy alohan'izay a dia mandeha any amin'ny stomato satria nasiana mèche zany tany anatoriny fa rehefa vita an'izay iny a efa lany vola aloha zay fa vita an'izay dia zao koa ny nataoko hoe tonga dia nididiko oza hoe amin'ny mahazanako ao ameko ny facture reto fa za tsy mandohako ohatran'izay nidirako teto a fa ianao miasa dia rehefa miasa ho ianao tsisy mahasakana anao miasa zany dia niteny le dokotera
mandana makany amin'ny institut pasteur ataovy daholo analyse zany tsy toko tsy foroana fa tena voninahitra n'Andriamanitra fa nidirako teo nandaniko volo fa vao naheny zany hoe marary tsy salama za koa moa tsy dia tia miantsoantsolo io fa ohatrany hoe miatrika any anarera miaraka amin'ny Jesosy dia ny olona rehefa vao niteny fa manina tsy mba niteny hoe niditra hôpitaly mivady teo zako mantsy anazy dia efa fantatrareo zany ho zao izy fa niditra hôpitaly fa efa tsy maninona tsony dia rehefa vao dia ny olona nandrapivoaka anay zany a dia ny olona daholo ny facture rehetrarehetra dia tamin'ny olona daholo nefa zany vola be ny voaka teo fa za tsy namoaka tsony dia efa sitrana soma tsara moa izy zao a dia efa mivoaka dia ny tena isaorako ny tompo koa zany a le fahazaran-dratsy kely le ny ainany zany tena niteny le professeur hoe mifokafoka izy dia indraindray fa tsy foanafoana mbola misotrosotro izy hoe raha mbola manao an'io se a dia zay vao tena vita dia voninahitra n'Andriamanitra fa tsy manao tsony dia ny tena zava-dehibe koa nanaiky amin'izay izy zany hoe tena hivavaka dia rehefa nanaiky amin'izay izy hoe hivavaka dia mariako eto aloha tena mialatsiana fa somary lavalava le izy satria hatramin'izay zany ny asany tsy dia nandeha dia za foana zany ny asa foana hatramin'izay ohatrany hoe nikarakara ny tao an-trano sy ny rehetrarehetra fa ny nagaga zany a noho ny efa nandray an'le efa sitrana izy dia vao sitrana mivoaka kelikely iny zany zay dia normalement tokony mbola convalescence izy fa tonga dia nisy asa azony zany misy chefna zavatra ngezangeza ray zay izy dia voninahitra n'Andriamanitra fa lasa miasa ohatranahy koa izy zany teteraina Alleluia eo aloha dia efa tsy manina tsony vadina zao tsy manina tsony izy koa izy raha zao efa hiasa ndray efa niasa izy zao ny herinandro izy dia manomboka ny asa voninahitra ao an'Andriamanitra dia tahiny tompo ianao ary voninahitra ho an'i Jesosy zany nijoroako vavolombelona eto ny zavatra nataony tompotampoko moa zany dia valimbavaka sy fanasitranana za tamin'ny taona 2016 izy zany dia nisy aretina mivoto teto amin'ny sofiko eto dia mivoto ilay izy dia indray andro ihany dia tsy hita dia niletika zany hoe mivoto indray andro voto indray andro ilay izy dia indray andro koa dia tsy hita ilay izy tsy hita ilay izy avy eo dia nitarika aretina be dia be tany anatiko rehetrarehetra tany mihitsy ilay izy zany dia tonga nanaiky nampalemy an'ity ilako ity dia avy eo moa zany a niditra mivavaka tato ahako dia tenen'ny dokotera aloha hoe tsy maintsy didina ozy izy ny sofinao io fa misy zavatra tokony ho tapahana satria eo amin'ilay tevi-janary zany misy zavatra mamorona microbe any anatiny any dia tsy maintsy didina ozy izy ny sofinao dia za moa zany teny hoe za Jesosy tsy didiny zany a fa ianao a manao opération a dia ianao mamoaka microbe rehetra ao dia netiko ambavaka foana zany le izy na andro na alina dia atao délivrance dia na any an-trano ary a dia manao délivrance an'le izy foana dia netiko ambavaka foana hoe Jesosy a didiniko amin'ny rahanao io a fa tsy maintsy mivoaka ao microbe dia nisorako ny tompo moa zany tamin'ny talata heriny fa nanomboka mivoto indray le izy zany efa tamin'ny décembre 2016 le izy zany nanao an'izay dia tamin'ny talata heriny izy mivoto dia vao nanomboka mivoto izy dia sotranao Jesosy a fa tsy maintsy mivoaka eo amin'izay io dia mitombo ihany moa le izy dia tamin'ny herin'ny androany izy mivoto be teto za Jesosy a io indray dia efa atorako amin'ny rahanao io fa tsy maintsy mivoaka daholo ny microbe rehetra fa za tsy hanaiko didiny zany fa ianao mpanao opération dia sorana an'Andriamanitra zany le izy a fa nivoto dia amin'ny alina moa dia mifo amin'ny alina mahetiko ambavaka le izy dia ataoko délivrance ohatr'izay foana na andro na alina na maraina na iny an-dalana ary a dia sorako any tompo le izy fa maly izy dia io vaky io dia mivoaka daholo le izy rehetrarehetra teo maly voaka daholo le microbe atao le zavatra rehetrarehetra nefa mivoto be io dia voto be ohatr'izao io dia maly ariva tamin'ny enina sasany zany dia nivavaka hoe tsy maintsy mivoaka ao a microbe io tsy maintsy miala ao daholo izay rehetrarehetra ao dia ny faharoa indray zany a tamin'le famezam-pahasoavana ny zarain'ny pastera teto zany dia nanomboka tamin'iny zany zay efa nijoro teto moa za tao aorianan'iny dia nanomboka tamin'iny zany zay dia efa hitako tena hoe na amin'ny fiainana ary hitako milamina fa zay dia tena tao anatin'ny fahasahiranana dia na ny ara-bola ara dia ndraisiko ny tenin'Andriamanitra tamin'ny sabotsy zany dia hitako mihitsy hoe milamina zany milamina fa tsy fisy fahasahiranana be ohatrany matsapa hoe milamindamina mihitsy tena matsapa milamindamina mihitsy dia manomboka metimety zany fa manomboka metimety intervention divine fidiran'Andriamanitra antsehatra mandalo eo amin'ny fiainanao ary mandripaka ny herin'ny fahavalo ka manokatra ny lalana rehetra
ny alarbi faefatry ny volana jolay manomboka amin'ny 12 rahatoandro etsy amin'ny lettre frère andrefa nambojana-hary rehefa nandalo teo amin'ny tany Egypta Jehova dia nanafaka ny zanak'Israely zay efa andevina nandritry ny 700 taona ary ihany koa ny fanandrana tamin'ny fahavalo dia i Farao ny miaramilana izany amin'ity alarbi ity dia andray an-tanana ny adinao Andriamanitra ary fanandrana amin'izay miady aminao ka anolotra hoe eo ampelantananao ny fandresena indrindrandrindra ireo karazana fampahoriana ady olana zay tsy netiny va nandritry ny fotoana maharitra teo amin'ny fiainanao intervention divine fidiran'Andriamanitra antsehatra tonga ny fotoana zay andraisan'Andriamanitra an-tanana ary anomezan'Andriamanitra fandresena miezinezina ho antsika ny alarbi faefatra ny volana jolay taona 12 amin'ny 12 ratoandro etsy amin'ny lettre frère andrefa nambojana-hary to amin'ny namana sy ny fianakaviana ary ny olo-patatra rehetra ao anatin'ity fotoana ity tongava fa manomana fiovampiainana ho anao sy ny ankonanao Jesosy intervention divine fidiran'Andriamanitra antsehatra